ny fiainana dia ny fiainana dia ny fiainana indro ny mpanompoko ho hita ho hendry hisandratra sy ho ambony izy ka ho avy ho indrindra amen isaia toko faharoa amin'ny 50 ny andininy fahatelo ambin'ny folo teny faminaniana ao amin'ny bokin' isaia zany ry havana manondro ilay mpanompon'andriamanitra anankiray mpanompon'andriamanitra hita ho hendry hoy ny tenin'andriamanitra ary mpanompon'andriamanitra tena hisandratra ambonin'ny olombelona rehetra ho amin'ny avo indrindra iza moa ny tondrona amin'izany jesosy kristy ny fisandratan'i jesosy ry havana dia miariary amin'ny fitsanganany tamin'ny maty raha jesosy kristy ny aina tamin'ny fambaniana teto amin'ity tontolo izao ity ny fantatrisika ny aina tao ambanin'ny eso ny latsa sy ny fanambaniana sy ny famonoana sy ny fantatsahan-dra raha izay ny fantatrisika raha lay jesosy mitaingona zanabriky kely tsy mba manana soavaly ny fantatrisika dia izao amin'izao fotoana izao izay atsiarovana indrindra ny andro pasika nitsanganan'i jesosy tamin'ny maty dia fantaro fa efa misandratra ny tompo amin'ny heriny sy ny fahefany miariary ilay tompo ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ an-tany any jesosy kristy tompo ry havana misandratra ho any amin'ny avo indrindra izy tsy misy azotsika hitokiny eto amin'ity tany ity tsy misy azotsika hianteherana eto amin'ity tany ity akoatran'i jesosy kristy izy ilay tompo izy ilay andriamanitra izy ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka sy tompo ny voninahitra izy irery ihany no nandresany fahafatesana tadidio fa amin'ny mahandriamanitra azy dia nitsangana tamin'ny maty izy iza ny mahavita an'izany iza ny fantatra ao mahavita an'izany andriamanitra rery ny mahavita an'izany ny fitsanganan'i jesosy kristy tamin'ny maty dia manambara fandresena miezinezina fa nitsakitsahana ny satana ao ambany fitoeratongany ary raha mpandresy jesosy ianao izay miaino izao tenin'andriamanitra izao koa mpandresy tahaka azy hifalitsika androany maro amintsika ny andeha akarivotra kely hitsangatsangana akasofola kely izy ny fitenena satria falo fa nitsangana tamin'ny maty ilay tompo ny voninahitra io ny antony ivoantsika engane mba tsy ho sanatrehanao andeha hifalifaly ka andeha hisotry higoka hifoaka anao ny fiainan'izao tontolo izao anefa ilay tompo izay niaritra taminao nitsangana tamin'ny maty raha tsy maintsy akalazy tsika mpifaliana androany dia ataovy eo ambany tana maherin'i jesosy kristy ary iza sandratra amin'ity androany ity amena